Mirahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Maina amin'ny ankapobeny ny andro, saika manerana ny Nosy. Toetra ho maina moa izay habaka izay ao anatin'ny 2 andro ho avy, fa tsy ho marin-toerana kosa amin'ny ankapobeny ny habaka ho an'ny alakamisy amin'iny afovoan-tany sy ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny maripana kosa indray dia tsy dia hisy fiovana firy ny maripana ao anatin'ny 3 andro ho avy. Ny mety ho toetry ny andro any rahampitso maraina dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny, toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Ny ambiny kosa indray moa dia ny masoandro no saika hibahan-toerana. Ny tolakandro kosa dia mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Analalava, Nosy Be ary koa Ambanja, raha andrahona hatrany ny ilany atsimo atsinanana sy atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa moa dia hitoetra ho maina hatrany. Ny maripana ho vinavina ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 36 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degré moa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray dia mbola saika hitoetra ho maina amin'ny ankapobeny, andrahona na andrahona vitsy faritra Sava, Ambatosoa sy Alalanjirofo. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Sava sy Ambatosoa moa, andrahona amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Mbola hitoetra hatrany ny masoandro mibaliaka ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 30 ny ilany atsinanana, raha toa ka manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degré hatrany ny maripana ho an'ny Maevatanàna. Ny andron'ny alakamisy kosa indray dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha ny tapany maraina, fa raha ny tolakandro kosa indray dia hisy ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Bongolava, Itasy ary koa ny afovoan-tany iray manontolo, toy izay koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny moa dia andrahona vitsy na kosa hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy kosa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degré ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 32 ny aty amin'ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 37 degré ny maripana ho an'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.